Fa nanasa ireo tompona orinasa fanaovana gazety na NGO ireo lehibe ana fanontana lahatsoratra an-gazety androany maraina, ny Prime Ministre lehiben'ny governemanta ny tontolon'ny asa fanaovana gazety mazava ho azy noho ny fantohan'ny hiadinika ny rotoana tao anatin'izany, eo ny famolavolana ny lalàna amin'ny feny serasera. Ankoatra izay, ireo resaka mafapanankehitriny. Dinidinika ny mpianakavy, izay no azo ibangona ny fihaonan'ireo tompona orinasa fanaovan-gazety sy ireo tompona andraikitry ny fanontana lahatsoratra an-gazety tamin'ny Prime Ministra Colo Roger teny amin'ny lapamahazo arivo. Ny fametrahana ny lalàna momba ny seraserana ny code de la communication sy ny lalàna mifandraika amin'izany no isan'ny songadina nandritra ny fampiresahana. Nomafisan'ny Prime Ministra tamin'izany fa anisan'ny sarotony amin'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety ny tenany ary nampanantenany anatsara hatrany ny fifandraisan'ny fitondrana sy ny fanaovan-gazety izay hiantoka ho amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena. Raha tsy mifanerasera tsy mifankahay, mifankalala. Rehefa tsy mifankalala dia efa mampitahotra. Dia sahala amin'izay mba hialàna izay zavatra izay toe-tsaina izay hoe mba hoe tsika ny olona mpiara-miasa. Nareo mpanao gazety anie dia olona mpiara-miasa aminay tondra amin'izao tontolo izao, zany hoe tsy maintsy miteny ny marina, tsy maintsy miteny zavatra rehetra tokony fitenenina na zavatra tsy mahafaly ary tsy maintsy fitenenina raha rehefa zavatra marina, zany hoe zavatra rehetra moa dia tenenina eo amin'ny fanajana zay fotsiny. Ka zay zavatra zay a androany zany a ny mba hoe karazana hoe tour de premier tour de pour se faire connaissance. Ny fantatro mahakasika ny code de communication izay izy ny tolokevitra mahakasika ny fampitarana ny tolokevitra anarosy ny mpizaikatao. Code de communication moa efa fantanareo ihany fa igny vao première session ihany izy fa mbola ho betsaka ny ho avy a ary au plus tard any amin'ny mi 2015 hiatsangana ny code de communication. Nivoatra tamin'izany koa ny lalàna mahakasika ny heloka behivavy amin'ny alalan'ny tranokalana ny cybercriminalité, lalàna izay ahiana ampisy lesoka amin'ny fanatanterahana ny asa fanaovan-gazety. Nampanantena avy hatrany ny ministry ny serasera izay tonga nanotrikina ny Prime Ministra androany fa sipantsiny io lalàna io mba hampisy fahalalàna eo amin'ny asa fanaovan-gazety. Tompona andraikitra maromaro avy amin'ny orinasa ny fanaovan-gazety no tonga namaly ny fanasan'ny Prime Ministra toy ny avao amin'ny MaTV, ny TVM, ny RNM, Androcor, Radio Don Bosco, Dreaming, Basvav, Gazetecor, Space Radio. Nanatrika ny fihaonana ihany koa ireo tompona andraikitra mikarakara ny famolavolana ny lalàna amin'ny feny serasera sy ny solotena vao amin'ny firenena mikambana.